Nahitana fiovana indray ny vidin'ny solika eny amin'ireo mpanjary. Efa manakaiky ny 5,000 ariary ny litatry ny gazoil. Nanomboka ny sasakalina teo, nisy fikarana 20 ariary isaky ny litatra ny vidiny amin'izao, izany hoe lasa 704 ariary raha toka 704 ariary ny vidin'ny iray litatra teo aloha teny amin'ireo tompom-pivarotan-solika. Nahitana fikarana hatramin'ny 200 ariary kosa ny vidin'ny solika fandrehatra izay vidina 704 ariary ankehitriny raha toka 704 ariary izy talohan'izay. Nidina hatramin'ny 70 ariary kosa ny lasanty sans plomb ka 705 ariary no amarotana azy ankehitriny raha toka mbola 505 ariary izy omaly. Vondrona fiarahamonim-pirenena sy fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana miisa 100 no mangataka ny fanajanonana ny fanamboarana ny lalambe mikodana mampitohy Antananarivo sy Toamasina. Tao amin'ny fanambarana izay nataon'izy ireo izay nivoaka androany alarobia dia mitaky izy ireo ny anajanonana ny asa aloha mba hiresahana ny mikasika ireo olona izay voakitiky ny fanamboarana ity foto-drafitrasa lehibe ity. Raha ny fanambaran'izy ireo dia fianakavianan'Anarivo no mijaly. Vokatry ny fanamboarana ny ampahany voalohany ity tetikasa ity izay mirefy 20 kilometatra. Kianin'izy ireo ihany koa ny fiasan'ny orinasa Samkrety ny asa fanamboarana ataon'izy ireo izay nitarika fiotsahan'ny tany any amin'ny tanimbary olona efa nitondra ampahany fanazavana makasika ity fanamboarana ity moa no ministry ny asa vaventy omaly talata tao amin'ny Haino Manjerim-Panjakana. Efa amperinasa ary misokatra ho an'ny mpampiasa lalana ny baka eo Befasy eo amin'ny teboka alaviran-dalana PK 142+000 amin'ny lalam-pirenena RNT 12A izay mampitohy ny Tolaniaro sy Vangaindrano any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Araka ny tatitra avy amin'ny ministera ny asa vaventy, efa miverina amin'ny laoniny tsara araka izany ny fifamoivoizana ny antoerana no ny fisokafana ity baka ity. Mahazaka hatramin'ny 12 taonina ny baka ary tsy andoavam-bola fa maimaim-poana ny fiampitana aminy. Ankoatra izay dia nisy ihany koa ny asa fanamafisana sy fanatsarana ny tetezakazo teo amin'ny PK 155+000 eo amin'ny Ranavavy sy ny tetezana teo amin'ny PK 165+300 eo Somisika izay nahitana fahasimbana ka nampikaikaiky ny mponina sy ny mpampiasa lalana. Efa vita avokoa ireo tetezana miisa 2 ireo ankehitriny ary afaka hivezivezen'ny mpampiasa lalana tsara. No ny fitombon'ny tranga tsy fandriam-pahalemana ao Toamasina sy ny famonoana tovolahy iray. Ny tranga tany an-toerana omaly talata dia nivoromaika ireo tompona ndraiky mpanjakana androany alarobia. Nitarika izany fivoriana izany ny lehiben'ny filehovana Cyril Benandrasana sy ny gouvernora mpisolo-toerana ao amin'ny faritra Atsinanana Andry Rakotovao. Maro ireo fepetra niraisina tamin'izany toy ny fampitomboana, ny fidinan'ireo mpitandro filaminana eny an-dalambe. Tsy maintsy mitondra kara-panondro ihany koa ny olona rehetra feno taona rehefa mivoaka na atoandro fa indrindra amin'ny alina. Isy ihany koa ny fisavana ireo olona tsy misoratra eo anivon'ny fokotany ary anaisana fepetra mafy ihany koa araka ny nambaran'ny ben'ny tanàna Alain Andriafanomezantsoa. Hetsika maharitra amin'ny ady amin'ny fandriam-pahalemana no atao hoy ny gouvernora. Tafiakatra any amin'ny dingana manasa-dalana ny ekipa malagasy GNVB izay miatrika ny fiadinan'ny amboara aty amin'ny ranomasimbe indiana eo amin'ny taranja volleyball. Namontsanan'izy ireo androany alarobia tamin'ny 7-3 no aotra ny ekipa ny TBR avy atsy amin'ny nosy Maurice nandritra ny lalao ampahefadalana. Fandresena fahaefatra ihany koa ity fandresena ity ho an'izy ireo tao anatin'ny fifaninanana satria ilay fandresena trano no azon'izy ireo tao amin'ny lalao 3 tao amin'ny vondrona misy azy. Eo amin'ny lehilahy dia efa tafiakatra amin'ny dingana ampahefadalana ihany koa ireo lehilahy avy amin'ny GNVB. Izy ireo ihany koa dia nandresy ireo lalao 3 teo amin'ny vondrona misy azy. Mbola andrasana kosa ny fotoana anaovana ny lalao manasa-dalana.